Afa ny fanabeazana kosa indray dia noho ny tsy fanatanterahana ny teny nomena amin'ny androtsahana 5 alina ariary ao anatin'ny karama ny mpiasan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena izay ahitana ireo mpampianatra sy ireo mpiasa birao nanomboka ny volana janoary 2020 teo dia nanome 270 ora an'ny fanjakana ny vovonan'ny syndika ny mpampianatra sy ny mpiasan'ny ministera ny fanabeazam-pirenena mivondrona ao anatin'ny PASEM mba hanatontosana izay fifanarahana izay fepotoana izay moa dia manomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao ary tsy farana ratsy ny alarobia ho avy izao. Ny andinindin'izay no arahantsika ao anatin'ity fanadiadiana ity. Manome 270 ora manomboka ny alatsinainy hatramin'ny alarobia izao an'ny fanjakana ny vovonan'ny syndika mpampianatra sy mpiasan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena mivondrona ao anatin'ny PASEM amin'ny tokony androtsahan'ny fanjakana ny 5 alina ariary ao anatin'ny karaman'izy ireo nanomboka ny volana janoary teo araka ny efa ny fanarahana tamin'ny lehiben'ny gouvernementa. Araka ny mahavondro ny syndika sy association marobe ny PASEM dia manome 72 era ny fitondram-panjakana izahay hamahana faranje aingana ny olana izay mitranga mpampianatra ny tsy fanomezana ny 50 000 ariary izay efa ny fanarahantsika fa omena ny mpiasan'ny fanabeazana rehetra tsy ankanavaka nanomboka tany amin'ny octobre 2018 dia janvier 2019 ny janvier 2020 izany dia tokony nanomboka tamin'ny janvier 2020 teo ny 50 000 ariary. Tahaka izao ny fifanarahana nandoavana ilay 1 ariary ny mpampianatra sy ny mpiasan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny fampianarana teknika ary ny fiofananarakasa. Ny zavatra nitranga tamin'ny 2018 dia mahery ny 500 000 ariary no nangatahan'ny mpampianatra miaraka tamin'ireo zavatra maromaro isan-karazany. Rehefa nandeha moa zany ny fifampiresahana tamin'ny tompona ndraiky teo anivon'ny primatura sy ny syndika sy ny ekipa rehetrarehetra dia nanaiky tamin'izay fotoana zay ny mpampianatra hoe tsy manino fa io 100 000 ariary io no omena ary ny zavatra atahany vitsivitsy ny araka taminazy ary omena io 100 000 ariary io intelo mandoa ny 25 000 ariary octobre 2018 ny 25 000 ariary janvier 2019 ary ny 50 000 ariary janvier 2020. Ny olana zany ny ainana mitranga tsy hoe nanadinona minia mangina fa tena ninia tsy niteny tamin'ny janvier 2019 satria neny personnel administratif tsy nisy aledimirisroal fa niezaka tsy niteny ny mpampianatra sy ny mpiasa. Ny olana anankiray faharoa zany ny andry janvier misy tompona andraikitra moa nyteny hoe amin'ny fevrier mivoaka le izy fa tsy tratra janvier tonga ny fevrier tsy tonga le izy. Zay zany natonga an'izao fifampiatsoana ary ny tena marina ny mpampianatra rehetra mihitsy no nangataka hoe ndao ivory ary rehefa tonga moa ny fivoriana dia tsy maintsy tonga tamin'ny fametrahana an'ilay 72 heures izay manomboka latsinainy. Andrasana araka izany ny famalian'ny fanjakana ny fangatahana ireto fikambanana syndika ireto ary amin'ny alakamisy izao no ahafantarana ny vokatr'izany.